Ahoana Marina. Mamim-Bahoaka fa Matahotra Fifidianana Madio. Sarotra tanteraka ny hoavin'ny firenena atsoatsy. Ny mpitondra amin'ny dingan-drabo sy be marenina. Ny olom-pirenena sy ny mpanao politika manomboka manangam-bovona fa tsy misy anaik'ala-bato intsony amin'ny fifidianana ho avy. Tahorin'ny fanambarana izay nataon'ny HCC na ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ireny mantsy dia samy nahatsapa ny rehetra fa tsy adio ny fifidianana ho avy. Tsy azo heverina mihitsy fa tsy hirotsaka ny mpitondra ankehitriny io ary mbola manantena ny andresy amin'ny fifidianana ho avy na de efa hita aza fa doublon no natongavany teo amin'ny fitondrana tamin'ny taona 2024 ireny. Iray tapitrisa mahery io vato alatra io. Ankoatra ny fanaovana doublon, izany hoe fampiasana olona iray ifidy amina biro-pifidianana maromaro, dia teo ihany koa ny fampiasana karapanondro osoka tamin'ny ireny. Hitantsika ny fijoroana vavolombelona nataon'ny Mamim-Bahoaka Masogolamali tamin'ny revotona ireny, fa efa nisy zaza tsy ampy taona no mena karapanondro osoka teto ka nasaina ny fidy anio filoham-pirenena ankehitriny io tany amin'ireo distrika maro teto amintsika. Akaiky ny fifidianana ankehitriny, raha tsaraina amin'ny zava-misy dia sarotra tanteraka ny mbola azahoany rajoela io fitondrana io intsony. Izany anefa no mahatonga azy tsy anaiky ny fanaovana ny concertation na ny fikoanan-dom-pirenena io satria efa mandeha ny hiketrika ala-bato amin'ny fifidianana ho avy. Hitantsika tsara ny fihazakazahan'izy ireo manolo sy manendry ny lehibe-pokotany ankehitriny io. Averina ihany fa efa nisy ny fanomezana karapanondro zaza tsy ampy taona teto mba ho isan'ireo mpifidy tamin'ny taona 2024 ireny. Hitantsika tsara ihany koa fa efa ekipan'izy ireo avokoa ny ao amin'ny HCC sy ny CENI satria ekipan'ny fitondrana izao no nametraka ireo mpikambana ireo. Ankehitriny dia mandeha indray ny ketrika fizarana kopia sy karapanondro vahobe. Ny fantaniana mipetraka dia ny hoe manina no aty akaiky ny fifidianana vo isy ny firosoana amin'ny fanaovana izany. Mazava mantsy ny fanazavana dia ny hoe etsika kopia vahobe tanteray ny fitondram-panjakana amin'ny alalany ministeran'ny fitsarana sy ny ministerany atitany. Azadino fa ny ministerany atitany no isan'ny tompony andraikitra ihany koa amin'ny resaka lisy-pifidianana io satria ity ministera ity no miany fokotany sy ny distrika. Raha mihevitra ny rehetra fa ho fanenjehana ny fifidianana izay ho filoham-pirenena ho tontosaina amin'ny taona 2024 no antony izany. Indrindra fa ho an'ireo feno 20 taona mbola tsy manana karapanondrom-pirenena. Averina ihany fa efa nisy ny fampiasana sy ny fanomezana karapanondro osoka teto tamin'ny taona 2024 ireny. Ny amorona osoka aza ave moa atao tamin'ireny ka maika ave fa efa feno ny fahefana ahafahana manao izany ankehitriny. Normal raha tsy tia zavatra boribory intsony ny olona satria efa leombonanana hatramin'ny vondrona eropeana mitaky ny rosona amin'ny dinika ambony latabatra sy fanatsarana lalam-pifidianana aza moa ity lazaina fa mpanakorontana saim-bahoaka. Mazava nefa ny fitakiana dia mba isian'ny fifidianana madio ka izay tena safidym-bahoaka no ivoaka dia hoy ny HCDD hoe izahay dia manamafy hatrany hatrany fa ny fifidianana io dia miteraka korontana ohatra ka tsy voarindra ara-dalàna. Raha tsy vita tsara io ny liste électorale lalàna mikasika ny fifidianana dia tsy tokony mbola iroso amin'ny fifidianana antsika fa hiteraka korontana ho antsika. Mazava ny nambarany teo ahina mafy ny mety isiany korontana raha toka tsy milamina ny lalàna mifehy ny fifidianana io hoy ny HCDD. Raha ny hita dia ilay fitondrana mihitsy no mitady fomba anakorotanana ity firenena ity satria manao fitondrana lohamboto ka tsy mihaino ny hafa. Vondrona eropeana, mpanao politika, firaisamonim-pirenena, ny fikambanana maro samihafa ary ny mpiaro ny demokrasia, ny ray aman-dreny ampana ao amin'ny FFKM da samy efa nilaza avokoa fa tokony irosona ny fampidiniana io manona izao zava-misy izao. Tsy mihaino izany anefa ity mpitondra ity fa miseho tsirefesy mandidy. Nambarany mihitsy moa fa misa telo tapitrisa ireo olon-kendrena azo kopia mari-pahaterahana sy karapanondrom-pirenena ao anatin'io tetikasan'izy ireo io. Ny otsehiviny ihany koa fa mahatratra 570 ny komina tsy maintsy hotetezina iasan'ireo farany
amin'ny fanaovana ilay fitsarana mitety vohitra manerana ny nosy. Izany hoe efa fantatra mialoha ilay isa ho tratrarina. Ao anatin'ny heritaona isiany fifidianana vao mivoaka avokoa izany rehetra izany. Samy niasa avokoa na antoko politika na firaisamonim-pirenena tamin'ny fifidianana ny taona 2024 ireny. Saingy efa vita ny fifidianana vao nivoaka fa misy ny doublon iray tapitrisa mahery. Nisy mihitsy aza moa fiantsoana olona isoratra anarana raha tsy nananakara-panondro teny amin'ny QG izy ireo natao ny kandida Andry Rajoelina tamin'izany. Saingy toa samy variana ny rehetra ary azadino fa efa olon'ny Rajoelina no tao amin'ny ministerany atitany tamin'ny revi-taona ireny. Dia ireny ny vokany. Dia hoy ny antoko teza hoe dia ny vokany reny isy any amin'ny amanetsy ny doublon amatapitrisany kara-panondro namboarina nampideno amin'ny liste électorale dia tsy voara-maso le izy dia mora nanaovana manœuvre électorale dia reny ny alabato dia lasa nikitretra fotsiny sasany tsy rariny ary tsy mendrika amin'ny firenena ny fifidianana ohatran'izay dia tia molopiran'izany am'ty. Marina mihitsy izay voalazana izay. Raha doublon no nisy tamin'ny taona 2024 iny dia ho mafy lavitra noho izany no iseho amin'ny fifidianana ho avy io. Efa toetra ny mpitondra io ny midingin-drambo, tsy manaiko diso, tsy manaiko resy. Ny ACC moa nilaza hoe tsy mbola nilaza nirotsaka ny filoham-pirenena na tsy. Dia ho iatrany ny antoko teza hoe Andry Rajoelina fatara fa ilatsaky fa resaka ve fotsiny reny reny le ataotsika amin'ny fomba fiteny hoe fandrebirebena ny ny vahiny ny tsy mahatramasaka ny hoe anakarena fa ilatsaky izy io fihetsy rehetra zay ataony amin'izao fotoana izao io dia efa fambara fa ilatsaky izy. Kanefa le système verrouillé le système amin'ny ACC dia olon'ny Andry Rajoelina d'autres représentants d'institution ao ny ary amin'ny CENI dia olon'ny fitondrana daholo représentant ro institution maro anesao. Ny ministeran'ny intérieur moa zay indrindrandrindra ny mibaiko ny any fokotany dia fa anazy ihany koa verrouillé le système. mazava izany. Ny ACC efa vonona ihany koa ny CENI. Ny fanabotsinana mpifidy sisa no atao satria efa vonona ihany koa ny sefokotany izay nitendreny reson'ny Mamim-Bahoaka ny fitondrana ireo amin'ny lisam-pifidianana. Manamafy moa ny syndicat ny Prakidrara fa ampiantony fanaovana ny etsika kopisy ny kara-panondro fahope daoriany fivoriana lehibe tsara-potoana nataon'izy ireo androany na eo aza ny tambo-karama nivoaka tamin'ny filakevitry ny ministra. Manerana ny nosy no ampianto izany raha fanazavana. Izy kosa ny fivoriana lehibe ara-potoana iatsona ny Prakidrara manerana ny nosy amin'ny 17 ny volana septambra ity. Ny hita aloha dia Matahotra Fifidianana Madio i Rajoelina sy ny ekipany na milaza fa Mamim-Bahoaka sy miriaria fa tsy mbola nisy mpitondra nahavita ny asa fampandrosoana nataony teto tao anatin'ny efa-taona nitondran'izay. Mamim-Bahoaka fa Matahotra Fifidianana Madio tsy misy osoka fa Ahoana Marina. Ahoana Marina.